Manoloana ny tranga miseho eto andrenivohitra mifakanan-keriny vehivavy dia misy an'ireto fepetra ireto noraisina eo anivon'ny polisy firenena. Efa misokatra ny fanadihadiana fandrombona an'ireo servisy spesialise dia ny brigade criminele, ny polisy de mineur, cybercriminalité, stupefiant ary ny polisy urbaine. Ho amafisinareo fepetra efa noraisina eo anivon'ny toeram-pianarana eto andrenivohitra iarahana miasa amin'ny sisiko. Ho amafisina noho izany ihany koa ny fisafony eny amin'ireny toerana mahavory olona sy be olona ireny ary indrindraindrindra amin'ny faritra ivoahana sy idirana eto andrenivohitra. Ny polisy firenena dia miantso ny vahoaka sy ny ray aman-dreny mpianatra mitondra sy tsy hisalasala anomeny amin'ny vaovao na fiara-mampiahia io na olona mampiahia ahafahana mahafantatra ny marina. Mahakasika an'ireo ilay tranga anankiroa miseho tamin'ity herinandro tia, efa misy fiara sy olona arahamaso sy mampiahiahy efa anatin'ny fikaroana izay mihitsy zay zao izymihitsy polisy firenena manentana ny vahoaka rehetra tsakanavaka ny atao polisy firenena mba hiantso laharana 22 286 tsisalasala anyhoe izay hamom-baovao ahafahana misambotra an'ireo olona manakorotana ny saim-bahoaka.